3X manolotra anao ny vaovao. Faly manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy ary manasanao ampanajana anaraka ny fotoanany fampalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra matv. Nanao hevitra mikasika ny ady eo amin'ny Ukraine sy Russia ibary rafatrolaza amin'ny mampianatra teo aloha tany Kiev azy dia manameloka ny famonoana miaramila sy sivily izay misy any an-toerana ny tenantsy. Volaka voavy sy tsiry rakotoarson. Anisan'ireo mpianatra malagasy nandrato fianarana tao Kiev izay tao anatin'ny URSS teo aloha ary lasa renivohitra Ukraine ankehitriny ibary rafatrolaza teo anelanelany taona 320 hatramin'ny 720. Malohana ady misy any Ukraine amin'izao fotoan'izao dia maneho ny alahelo izy ary manameloka ny fifanandrinana misy eo amin'ny Ukraine sy Russia izay mitarika fahafatesan'olona anarivony. Ny raim-patelon'ny fiainanay ny antanoranay dia laninay tany amin'io firenena io tamin'ny mbola izy tao anatiny firaisana sovietika dia malahelo ny fo namahay diplomasia aho na namahay fifandraisana iraisam-pirenena ancien consul général nanaka ancien vice-ministre des affaires étrangères chargé de la coopération fiarah-miasa sy ny fampandrosoana na amin'ny tsy amin'ny maha secrétaire mpanjakana medidy ny an'izany coopération sy développement zany ny fiarah-miasa tsy any ataoko lavitra iny fa amin'ny maha-mpianatra na vitanaka na fitako fianarany tany Ukraine dia malahelo ny foa mahita anireo an'izao fananiam-bohitra ka miteraka fahafatesana olona marobe anarivo ny androany rapitso mety amanalina rafakapitso mety anampitsisany ka manameloka izay mandatsatra satria kristianina zao kristianina isika ny aina tsy an'olombelona fa an'Andriamanitra izay olona mandatsatra mamono olona. Firenena manana ny maizy azy ary mitana anjara toerana lehibe amin'ny toe-karena ao Europa i Ukraine. Raha tamin'ny fotoanany Union Soviétique teo aloha na ny firaisana Soviétique teo aloha Ukraine zany faharoa raha voalohany Russie Fédération de Russie amin'ny tanjaka raha toe-karena aminareo république 520 nadrafitra ny firaisana Soviétique tamin'izany mamokatra zany amin'ny lafiny fambolena indrindrandrindra fambolena varim-bazaha ny fiompiana misy andreo arena isan-karazany ambany tany koa manan-karena izy fa dia oza hoe mbola mamerina ihany fa tsy tokony hiady ireo firenena reo satria tena iray tapo kibo raiky dia tsy tokony tanjaka matanjaka Ukraine fa marobe moa ny zavatra nandalo tao nisy ny Maidan tamin'ireny 5 misy ny séparatiste taria Donbass sy ny tany Luganska dia niteraka an'izao nisy ny Crimée. Ny fifanantonana latabatra boribory eo amin'ny Ukraine sy Russia anova olana manoloana ny ady misy amin'izao fotoan'izao hoy ny minisitra teo aloha Bary Rafatrolaza. Manoloana ny zavamisy izay miendrika fanapotehana ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansa dia nanambara ny sandikany mpampianatra sy ny mpikaroka mpampianatra fa anatanteraka anjerimanontolo sy toeram-pikarohana maty mandritry ny 2 andro ny volana aprily ho avy izao. Hetsika izay entin'izy ireo anairana ny fitondram-panjakana hijery ny zavamisy eo amin'izay sehatra ny fampianarana ambony izay. Tato-pavao Tsemy Mara Daniel. Anatanteraka anjerimanontolo sy toeram-pikarohana na université morte mandritra ny 2 andro ny université miankina amin'ny fanjakana sy ny foibe-pikarohana nasionaly manerana ny nosy ny 12 sy ny 12 volana aprily ho avy izao ho fanerana ny fanjakana manoloana ny zavamisy amin'izao. Voalohany ny mikasika ny fahitana fanapahana roa mifanipaka sady mifanohitra
nefa dia samy didy tsy azo ivaloza nataony fitsarana avy momba andalam-pandrenana ny fandimby izay mikasika ny tolo-dalàna momba ny fizakatenan'ireo anjerimanontolo ny toeram-pampianarana ambony sy ny toeram-pikaroana nasionaly kanefa dia samy ao anatin'ny fitondrana iray mijoro fanapahan-kevitra izay midika fa fanapotehana amin'ny endry mivantana na akolaka ny fampianarana ambony sy ny fikaroana ara-tsiansa ataon'olombitsy ny CSS ijoratra amin'ny farany ny CSS raha tsy mivoaka ny lalàna amin'ny fe ny fizakatenan'ireo anjerimanontolo ny toeram-pampianarana ambony sy ny toeram-pikaroana nasionaly araka ny andininy 590 teboka ray teboka 720 ao amin'ny lalam-pandrenana aorian'io Andrew Mathieu dia isy ny tombana isa tsampana manoloana ny fandraisana ho mpiasa-panjakana raikitra an'ireo mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra mitaky ny fanatanterahana ny zosy asan'ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra voafaritry ny didy amandalana manakery ihany koa ny CSS toy ny fandoavan'ny fitondram-panjakana ireo vary mangatsiaka toy ny fisitrahana maintien en activité ny fandoavana ny indemnité de recherche et d'investigation ho an'ireo retraité chercheur ny fampiarana ny lalàna laharana 120 tsipika ohatraohatra 5 ny kasika ny sata amin'ny fe ny mpampianatra pikaroka sy pikaroka mpampianatra ny fandoavana ara-potoana ny vatsim-pianarandreo mpianatra sy ny karamandreo mpandraraha nitondran'izy ireo fanamariana ihany koa ny mikasika ny raharaham-pirenena toy ny tokony ampiarana ny tany tandalàna ny fitondrana tsara tantana ka ho lavitra ny gaboraraka sy fanaovana tantely afadrakotra ny are-pirenena amin'ny sehatra rehetra misedra olana ara-pahasalamana ihany koa ny mponina ao amin'ny distrikan'ny Moramanga, Brickaville, Tomasina Voalo sy Faroa, vokatry ny fitrandrana kobalta sy nikel ao Ambatovi, sahala amin'izay ihany koa ny any amin'ny faritra Anosy vokatry ny fitrandrana Fasimainty, koa dia manao antsoavy ny mpitondra mba hijery akaiky ny toedra rasy andrefepetra entitra amin'ny fanandrify amin'izay ihany koa ireo CSS. Mitoy ny fanatanterahana eo anivon'ny sekretera-panjakana misana ny tanàna vaovao sy toeram-ponenana eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika ireo tetikasa goavana anisan'izany ny momba ny fanatanterahana ny tetikasa fitanterana Antarby volagna voavy sy tsiry rakotoarson. Mitoy ny tetikasa fametrahana ny fitanterana Antarby na transport par câble téléphérique eto Antananarivo renivohitra raha ny fanazavana no entin'ny sekretera-panjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika Gérard Andriamanoisoa nambarany fa tsy maintsy vitaina mialoha ny fandraisana ny lalao nosy amin'ny 13 ny ligne orange izay mampifandray Ananosy sy Ambatobe. Voakatsika ilay tracé définitif izay mandray an-tanana andro fitarainana rehetrarehetra sy ny zavatra bokona ndraikitra ny ONE zay ka manao tsika mikasina manompotsika izao ka toy ilay fanaovana ny sondage du sol ataon'ny Poma dia kolasy dia anomboka ny gara voalohany tsika zany raha voavoaka le tracé ho aiza no atombotsika voalohany fa ny ataontsika dia ny ligne orange izay tsy maintsy vitatsika mialoha ny andraisana ny jeu des îles izy zany tsy maintsy atombotsika ligne orange izay ampifandray ny faritra Analamahitsy makaty Vandry iny makaty Anosy dia ho aseho anareo zany ity ny tracé définitif mikasika an'izay ligne orange zay rehefa vita reo fanadihadiana rehetrarehetra reo sarosarotra ny tetika satria zavatra moderna ilay izy dia tsy maintsy mba miasa kely aloha avelanareo zay ny asa miaraka amin'ny Poma manao an'izay tetika zay. Mikasika ny tetikasa Tanamasoandro indray dia nilazany teo anivon'ny sekretera-panjakana misana ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana eo anivon'ny fiadidinan'ny repoblika fa miroso ny tetikasa ao Tsimabehomby Mertsetosika. Filaran-tany 2,700 hektara no voafaritra ny didim-pitondrana mamaritra ho fanasoavam-bahoaka ny tetikasa Tanamasoandro izay faritry ny tany-panjakana avokoa izany teo aloha saingy nisy nefa nohajariana sy nangatahany olona ka nahazoany titra sy karatandy ny 4,700 hektara no mbola misoratra amin'ny fanjakana madiodio amin'izao fotoan'izao ary efa misy ireo tompontany izay efa manaiky ny hanolotra ny taniny sy hanatanterahana ny tetikasa. Mila fanavaozana ny lalàna ny fifandraisan-davitra izay efa tamin'ny taona 2010 no nisy fanavaozana farany raha nambara ny minisitry ny fampiroboroboana sy fanovana ny Aitao Arakajy Mirindra ny postra sy ny fifandraisan-davitra nitondra ny fanazavana ihany koa ny fanamariana no etsy ny cour de compte mikasika ny fampiasana ny vola atao amin'ny Artec fanampanazavana avy hatrany. Isan'ny ataoko hoe dingana voalohany izay natao zany eto anivon'ny ministera isorohana an'izay fampiasana tsy mendrika ny fondetika izay da mariko azy voalohany moa satria manaraka izany moa mila avozona mihitsy io lalàna io satria raha ny lalàna
mikasika ny fifandraisan-davitra resantsika dia lalàna tamin'ny taona 5 sy 4 arivo izany hoe efa 10 taona lasa zany efa fantatsika fa dia miazakazaka be mihitsy ny teknôlôjia moderna sy ny fifandraisan-davitra ka amin'ity taona ity zany dia atao ihany koa ny fanatsarana sy ny fanavozana ny lalàna 5 sy 4 arivo io ahafahan'ny mpanjifa entre autres zany mampiasa ny teknôlôjia moderna na 3G 4G zany eto amin'ny tany sy ny firenena. Milaza ianao teo hoe ahoana ny fanenjehana ny mety hoe izay minisitra teo aloha ataontsika hoe nampiasa an'izany. Io moa zany dia tsy anjaran'ny ministera angamba amin'ny se prononcer amin'izay fa Cour des comptes indépendante, ny Bionco indépendant, ny Samifin indépendant, ny Pôle anticorruption indépendant, misy ihany koa ny ANAF na ny Agence nationale ny lutte antifraude indépendante ihany koa. Zany sehatra reny zany anjara asan'zareo no manao an'ny fanadiadiana afaka miteny hoe ity olona ity na ity ministra sady surtout raha ministra resantsika zany manenjika ny zavatra tsy mendrika izay nataony zay ministra teo aloha. Ny daty omaly 18 mars dia fetiny Masinda Gabriel izay piany transmetteur eo anivon'ny tafika ny akon'izany indrindra no entina amin'ity fanadiadiana manaraka ity. Volaka voavy sy tsiry répertoire son. Nankalazaina teto amin'ny toby première RTS fiadanana ny fetiny Masinda Gabriel piary eo transmetteur eo anivon'ny tafika. Raha ny fanazavana no entiny ireo tompona andraikitra dia manana anjara toerana lehibe ao amin'ny tafika ny transmetteur. Izahay ato manomana mamola volan'ireo miaramila reo ao anatin'ny fampianarana, fampiofanana an'izy ireo amin'ny fikirakirana izany fitaovana izany. Ireo miaramila reo dia voantso andehana tanteraka ny adidy sy andraikitra any amin'ny toerana maro ihany, izany hoe ireo miaramila izay mikirakira izany fitaovana izany dia nofanina tato anatin'ny vondrona tato. Ka raha ny sitsiny izany mifandraika amin'izay fankalazana an'ireo fankalazany transmetteur an'izany andro hitambaran'ireo transmetteur maneran-tany izany. Ny tikotsipihana dia ireo miaramila reo zany amintsika amin'teny zao dia maro no miparitaka any amin'ny toerana maro ihany amin'ny adidy sy andraikitra. Misy amin'izy ireo any amin'ny mission, any amin'ny opération, ary misy ihany koa miaramila izay naniofana tato any amin'ny vondrona isatrikatsiny ihany. Ny arme de transmission dia arme anankiray eto anivon'ny tafika malagasy moa zany resahana izay manana ny asany sy ny anjaikiny manokana amin'ny fampitana ny baiko avy any amin'ny lehibe makany amin'ny behezina ary indrindra mitatotra avy any amin'ny behezina makany amin'ny ireo tompona andraikitra amin'ny lafiny fibaikona. Ny arme de transmission ihany koa dia arme interarmée. Dikany hoe interarmée moa dia hitambaran'ny tafika an-tanety, tafika an-dranomasina ary tafika anabakabaka. Zany hoe na aiza lehantsika zany amin'ireo tafika ireo, toko tafika ireo dia misy transmetteur daholo ihany ary araka ny volazan'ny chef de corps teo eto amin'ity corps de première RTS ity misy ny fitoerana sy hofanan'ireny transmetteur ireny. Ny 18 mars sy volana mialohan'ny 18 desambra no heverina fa nilazany Anjely Gabriel ny afatra amin'ny ananany Marie Anaka amin'ny fanahy masina ary izany indrindra no nanokanana ny 18 mars ho fankalazana ny Masinda Gabriel piany transmetteur eo anivon'ny tafika. Hetsika samihafa no nentina nankalazana ny 18 mars teny amin'ny toby RTS fiadanana omaly. 3X, de l'énergie en canette, au goût très frais, pour booster tous les grands moments de ta journée. 3 fois plus d'énergie pour ne plus t'arrêter. 3X, triple ta force. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique, optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation.
Izay no mikasika iny fa ivadika lafim-baovao hafa mihitsy kosa indray isika. Anisany atrikesa fankatoavana ny fitaovam-pitantanana manaraka ny fenitra teknôlôjika QR code sy fanaramaso ireo fanomezan-dalana hitatitra azo tsotra sy ny azo avy aminy niarahana tamin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovanjavy. Tadi-baovao Jemima Radaniel. Ny fampitomboana ny aba azo avy amin'ny siapiarin'ny ala amin'ny toe-karem-pirenena amin'ny alalan'ny fanomezan-danja ny vokatry ny ala ary ny fametrahana drafitra famatsim-bola maharitra ho an'ny fiarovana sy fitantanana ny vokatry ny ala dia anisan'ny soro-dalana lehibe ny politika fitantanana ny ala ankehitriny. Anisan'ny dingana tsy maintsy lalovana mba hatongavana amin'izany ny fametrahana drafitra famorim-bola avy amin'ny ala izay atao amin'ny fomba mazava sy mandrisika andrehetra. Tafiditra amin'izany fametrahana drafitra matanjaka hanarahamaso ny fomba fanangonana ny vola miditra avy amin'ny ala mba hanatsarana ny tany ny tamberim-bidy avy amin'ny vokatry ny ala. Noho izany dia namorona rindrabaiko mba izohina ny vokatry ny ala entina amoahana ireo tahirika azo tsotra ny eken'ny gouvernemanta tamin'ny volana oktobra 2024 ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovanjavy amin'ny alalan'ny sampandra misahana ny serasera sy ny fifandraisana ary ny rafi-pandrindrana ny toro na ny direction de la communication et système d'information. Nanomboka ny taona 2024 no niketrehana azy ity ary ny teknôlôjia QR code no nampiasaina tamin'izany ary hanamora ny fanarahamaso ny tahirikazo any amin'ny mpitrandraka sy ireo aba avy amin'ny vokatry ny ala alohan'izy ireo. Noho izany ny sapatra raha miandraikitra ny faritra rovana ny arena voajanahary azo avozina ary ny aivoary no toana ny page GIZ dia nanomboka tetikasa fanamafisam-pahaizana momba ny fomba fitantanana ny arena voajanahary amin'ny alalan'ilay rindrabaiko QR code ho an'ireo mpiara-miasa ao anatin'ny ministera any amin'ny faritra. Efa maro ireo dingana efa vita nanomboka tamin'ny taona 2024 ka amin'izao fotoana izao dia ao anatin'ny fankatoavana ny fanatsarana natao tamin'ilay rindrabaiko taoriana ireo fidinana ifotony tany amin'ny faritra. Ny tanjona ao anatin'ity atrikasa ity dia ny ampahafantarana ny rindrabaiko miaraka amin'ny torolalana momba ny fampiasana izany fa eo ihany koa ny fanangonana ireo fanamariana sy ireo fanatsarana avy amin'ny mpiatrika ary ny fankatoavana ny rindrabaiko eo amin'ny sehatra nasionaly. Mitoetrany kosa ireo hetsika famolekazo entina manamaitso indray any Madagasikara ary entina miady amin'ny fiovan'ny toetrandro. Ny talata teo dia nisy ny famolekazo nitondsaina tao Tanamamo commune Ambanivohitra Fanandrana ny Tomasina Faharoa nidina ifotony sy ny farimbina tamin'ny ponina natotosa izany moa ny ministra ny asa tanana Sophie Ratsiraka. Zanakazo miisa 2 no nivolena tao Tananambo commune Ambanivohitra Fanandrana Tomasina Faharoa ny talata teo. 500 amin'izany dia azo fihinam-boa ary azo ala kosa ny 550 izay nahitana akasia, intsiny, bonary. Tanjona ny anamaitso indray any Madagasikara araka ny teny filamatry ny ponina sy ny toromarika napetraky ny fitondram-panjakana. Anisan'ny anatin'ny veloran'ny président fanamaitsoana ny tontolo ary indrindrindrina amin'ny mahasampiaro anay ny faritra Tsinanana dia tsy maintsy ezaka lehibe no ataontsika rehetrarehetra tsy hoe izahay ihany no tokony amboly amin'ny faritra Tsinanana fa itsika rehetrarehetra raha tiantsika hitohy izao fisian'ny zava-maniry sy zava-boary izay nanomezan'Andriamanitra tombony ny faritra Tsinanana araka ny teren'Kombien'Ombieny, ny jirofo, ny lavanila, ny kafe, ny girofle, letchis ny sisa avy eto amin'ny faritra Tsinanana daholo ka tokony tsika samy sampiaro sy miezaka mitahy anireo zava-boary ireo. Ny androany moa zany dia korosola no nambolena teto, nisy koa bonara, nisy koa intsy ary nisy fanefa ny akasia. Nataony vahoaka ao anatin'ny commune Fanandrana Valibabena ho an'ny taranaky ny filoha teo aloha Amiral Didier Ratsiraka ireto azo novolena ireto satria nanafitra ny ankamaroan'ireo mponina tsy nanana toeram-ponenana nanodidina atao Tananambo ny filoha teo aloha. No safidiana manokana ihany koa ilay faritra novolena azo iverina ho ala maitso toy ny teo aloha noho izy avy ravany afo tamin'ny faran'ny taona 2024 teo. Maro ny tany fa ny andriamatoa Amiral Didier Ratsiraka izay ireo mandeha nipintsika teto Madagasikara teto fa saingy kosa zany hoe raha jerena ty tanàna Tananambo ty toerany vahoaka rehetra reo dia anisany tany Ratsiraka daholo ka mendrika zany raha misy ny famezan'ny tanàna io famezana atiala teo zany dia mendrika raha averiny tamin'ny taloha koa zany
ny ala magnodidina an'io tany. Olo manakaja maro no natrika n'ity fitaopam-bolekazo ity ka anisan'izany ny député ny Thomas Nafaroa izay nisaotra manokana ny ministra Sophie Ratsiraka nandray anjara sy ireo mponina niaran-salahy tamin'ity fambolekazo lehibe ity. Mbola amin'izay lafiny izay hatrany sy fikambanana mandray anjara amin'ny fampandrosoana ny ara-tsosialy ny fizafafi nanatanteraka fambolekazo tany amin'ny faritra Iorombe ireo mpikambana ao aminy no sady ny fampiarabatra ny taona ihany koa ny herinandro lasa teo. Tati-baovao avy hatrany. Miara manatanteraka ny velonranon'ny filoham-pirenena ho fandrakofana ala ny Madagasikara ny fikambanana ny zanaky ny faritany Fianarantsoa ny fizafafi zanakazo 300 fototra no voavoly tamin'ny tany 10 hektara ny herinandro teo teny Adoma Iosy. Tonga tany atoerana nitarika izany ny filoha nasionaly ny fizafafi no sady filohan'ny antemeram-pirenena Razanamaso Christine niaraka tamin'ireo olo manakaja maro, olom-boafitsy sy olom-botendry avy amin'ny faritany Fianarantsoa ny governoran'ny Iorombe Papiatrano notrony ny governoran'ny Matsiatrambony sy Amoronmany nombany ireo fikambanan-drazana isan-karazany avy amin'ireo faritra enina any Fianarantsoa. Miray hina tsika heko leva tao hoy ato hoe mitombo sa tao tsika de any tsika zay heko leva mitombo sa raika tao ato hoe de ato tsika zay fa le mitombo sa roa tao atato sy atato zay ro tao hoy misa vaka tsika tsakarazany zay fa le tsika lala tsika atato na tatsika na batsika atsika apietafika sapietafika neta betsalany mamba. Mirary ary maniry ny tohizan'ny firaisan-kina sy fifankatsiavana makamin'ny fampandrosoana ny samparitra toy izao ny governoran'ny Iorombe. Eto ny tenanay misaotra anareo rehetra tsakanavaka zay tonga maro be eto ary engany mba ho toy izao fezay ny arahantsika mba hisy fotoana koa ha Iorombe koa mba evitenareo Amoronmany any mba evitenareo any amin'ny farafangana any mba evitenareo atsimoatsinana any satria itsika dia mila mifanampy ao anaty fampandrosoana izay apetraka amin'ny filoham-pirenena Tsaina Andry Rajoelina sa hoana izy nareo tiafy mardera marina. Notohizana tamin'ny korana fifampiarabana natratrarana ny taona fifampizarana nofokena amin'ny tampihavanana ny fotoana akoatra ny nomany ny fizafafi dia nanolotra ombivosotra iray ny fizafatoa niantoka ny rano nandrahoana sakafo sy nanondrahana azy kosa ny teo anivo ny gouvernorat Iorombe. Nisitraka fitaovam-pamokarana sy zesika ary masomboly sy masombiby avy amin'ny fitondram-panjakana ireo tatsa-pamboly sy mpiompy avy amin'ny tokantrano miisa 607 any Iorombe ny 17 ny volana marsa lasa teo haroavatrany andinindininy mahakasikizany. Ho fanatanterana ny velorano fasivy dia mitohatra ny fiara-miasa eo amin'ny governoran'ny Iorombe sy ny fitalevam-paritry ny fambolena sy ny fiompiana ary ny fitalevam-paritry ny jony sy ny toekarena manga amin'ny famatsiana fitaovana sy anampamokarana ho an'ireo tantsa amin'ny alalan'ny FDA. Motoculteur misy remorque 10, pompe à eau solaire 4, motopompe diesel 20, groupe électrogène miaraka amin'ny pompe d'irrigation iray, pulvérisateur 20, sarety 20, charrue 750, hersa disque 5, hersa vy 4, lazoara plastique 440, lazoara vy 10, borety 720, fiavam-bary 20, glacière fitahirizam-bakisiny ho an'ny akoho mandeha amin'ny herin'ny masoandro 10, kit panneau solaire complet 20, broyeur iray sanatrondro misa 4,000, zesika guano ohatran'ny faingo 520 taona sy fitaovana isan-karazany miaraka amin'ny kojakojany avy. Ireo no natolotry ny solon-tenam-panjakana ty Iorombe ho an'ireo fikambanana 530 ahitana tokantrano tantsaha misa 420 sy 700 ao amin'ny distrikany Iosy, Iakora, Rivohibe ny 13 marsa lasa teo. Tohana ho fanohanana ny dedikasan'izy ireo izay misehatra amin'ny fambolem-bary, katsaka, tongolobe ary fiompiana trondro andobo. Ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny mpiara-mombonantoka toy izao dia tsy maintsy natao ary mbola ho tohizana satria ny fampandrosoana any Madagasikara ny fampandrosoana faritra tsy vitan'olo raika avao koa fa tsy maintsy eo ny fanjakana
eo avao koa ny mpiara-mombonantoka izay miara-miasa akaiky aminy. Izay nazahoana an'izao fitaovana omenantsika izao. Ny filoham-pirenena Andry Nirina Rajoelina izay mampanaratsika loatra dia io no matimatesany ny resaka tantsaha sy ny fanomezana asa ihany koa ho anareo vehivavy, ho antsika ampela, fanomezana asa ho antsika tanora. Zany hay zany dia misaotra ny président hay président republika sy ny lehibe mikarakara ny fazahoana an'ilay fitaovana zany. Ihasara ny vola miditra amin'ireo tasaha ireo ary mba hitariky ny tasaha ho agnamfandrarana ara-pamokarana eo amin'ny tontolo ambanivohitra. Mbola betsaka ny andiany manaraka ho avy amin'ny fampitaovana ireo tantsaha. Niara-niasa akaiky tamin'ny FDA ty Orombe tao anatin'ny fanatanterahany izao toany izao ny fandaranasa defi amin'ny alalan'ny famatsimbolan'ny FIDA, ny tetikasa fandroso vatsiny ny vondrona Europeana, ny governoran'ny Orombe izay mpitarika ny Croa ary ny tranobe ny tantsaha. Tsy voadonany rividoza ny distrikany Betafo ary ho tsara ny vokam-pambolena ny antoerana araka ny tatitry ny solo-mavambahoaka fiarovana lovan'irina na zany naty zany dia ilaina ny fanatsarana ny fototra-afitrasa toy ny barazy ahafahana mampitombo ny vokatra ary mamoaka izany. Fanazavana ho an'ny distrikany Betafo manokana aloha dia misaotra an'Andriamanitra fa nateo ary ny rividoza dia tsy dia tena voadona mafy zay fa isorana ary izy fa nanome orana ahafahana namboly zany hoe somary tara ihany fa na izay ary dia azo antoka fa tsara ny vokabary amin'ity taona ity ka zay zany dia efa manao antsoavy sady fa mila politika mila stratégie ahafahantsika mifehy sady ny vokatra satria isy fahasarotana zany ny fanavarana vary atsoatsy dia le vokatra eto an-toerana zany mila maîtrisena raha izay faharoan'izay dia miantso sady zay satria nisan'ny lara-pahamehanay mihitsy ny fiara-miasa amin'ireo de fitalevaparitra amin'ny fambolena sy ny fiompiana ary ny jony dia efa navita projet marobe zay nalefa ary efa na ministera zany zavatra zany mba hahafahanay manao barazy manitatra an'ilay toerana azo volena ahafahana ihany koa mamelona leo tambajotra hatrany ambanivohitra eraky ny commune ao anatin'ny district efa vita zany fa dia ny famatsimbola zay nataoko hoe mila n'le fanovana ny elefera ary manao adisisika zay mba azahoanay mba ho betsaka ny barazy ampiasaina ho azo any amin'ny district Betafo fa dia azo antoka fa hitombo tokoa ny vokatra ary ny lalana moa dia tsy ambany zavatra eto dia mampatsiaro zay fa ilainay ny fahavitan'ny tetezana toko foana izay promesse présidentielle mamatsy ny commune efatra mampifandray ny commune efatra zay mpamokabary betsaka indrindra amin'ny faritra andrefan'ny district Betafo iny dia mampatsiaro an'izany efa tonga fa fampiresana eto ministre ny travaux publics zany fa ity le tonga amin'le fiteny hoe niendriany no anariny. Anazo topam-pahasalamana vaovao CSB2 manaram-penitra miaraka amin'ireo fitaovana sy fanafody avy amin'ny fitondram-panjakana ny Fokotany sy Ambatoarana na commune na Pasipotsy Gara distrikany Moramanga. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Topam-pahasalamana manana efitra 5 ity miorina eto amin'ny Fokotany Ambatoarana na commune na Pasipotsy sy Gara distrikany Moramanga ity. Ny faritra loatra mangoro no niantoka manontolo ny fanorenana ny fototra-afitrasa raha ny ministera ny fahasalamam-bahoaka kosa no nanome ny fitaovana sy ny fanafody ampiasainy eto. Olona 7 mahery avy amin'ny Fokotany efatra manodidina no azo tombotsoa amin'ity CSB2 manara-penitra eto Ambatoaranana ity. Amin'izao zany dia afa-pahasaranana ny mponeto satria vita ny toeram-pitsaboana izay manaraka ny fenitra tokoa ary misy ihany koa ny fitaovana izay isorana ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka namaly ihany koa ny fangatahana dia efa azo ampiasaina tsara zany ny tompom-pahasalamana ty ary efa eo moa zany ireo tompon'andraikitra ihany koa ny mpitsabo izay efa natolotra tamin'ny fomba ofisialy. Ny fehany zany dia fisorana sy fankatelemana natolotra hoe voalohany indrindra ho amin'ny fitondram-panjakana izay mijery akaiky ny fahasalamam-bahoaka. Eo ihany koa ny ministera ny fahasalamam-bahoaka zany izay nanome fitaovana ihany koa ahafahana manokatra sy mampiasa an'izao tompom-pahasalamana zao. Fa ny tena ngeza indrindra dia andriamatoa gouvernoura amin'ny faritra loatra mangoro izay namaly ny etaetanay rehefa nisy ny fangatahana ny angeva ty fotony avy hatrany izy dia namaly ka isoranay amin'izao fotoana izao.
Ny alakamisy fa 14 ny volana marsa teo no natao ny lanonam-pitokanana sy fanolorana ny tom-pahasalamana ho an'ny vahoaka mpisitraka ary nandritrizany ihany koa no nanolorana Pabe Maso ireo mpiasa ny fahasalamana telo menada hitantana ny tom-pahasalamana. Ivadika eo amin'ny lafiny fanatanjahantena kosa indray isika ny saraka Atsal roa tamin'ny Cap Vert ny Barea U23 nadritrin-dralao ahafany manantena ny alarobia lasa teo nahafahany mpanazatra ny tidy sy nandrefy ny avo teknika ny mpilalao moa ny fionana tamin'ny Cap Vert izay. Norbert Rakotmalala. Tafiditra indrindra amin'ny fampivondronana faharoa ny Barea U23 any Frantsa dia nanatanteraka lalao ara-pahalahina fitsapana tamin'ny ekipan'ny Cap Vert ny Barea U23 ny alarobia atoandro teo. Lalao izay natao tao amin'ny stade Paul Bessoir ny saraka Atsala ronono rotota tamin'ny fionan'io. Ny Requin Bleu no nanokatra nisa tamin'ny minitra faharoa amby roapolo. Nanova tetikady kosa ny mpanazatra Boalem Mankour ho niditra ny fizarapotona faharoa. Nanasahala nisa ho an'ny Malagasy ary Fontaine teo amin'ny minitra faha-enimpolo. Nisongona nisa indray ny Barea U23 teo amin'ny minitra faha-170 rehefa napiditra baolina faharoa i Matisy. Nanasahala nisa tao aorian'izay Cap Vert tahaka ny tamin'ny fampivondrona voalohany nataon'ny volana Novambra ka nanaovana lalao tamin'ny ekipan'ny Listanos dia nanao ady sahala indray ny Barea. Tamin'ny ankapobeny dia tsara ny endri-dalao nasehon'ny rotota indrindra teo amin'ny fizarapotona faharoa. Na izany aza dia mbola hita ihany ny tsy fahampian'ny fiarahana izay tokony hamafisina ho an'ireto Barea U23 ireto.